3X manolotra anao ny vaovao. Faly miarabanao ny tokantrano amin'ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nolanin'ny anteny mera-pirenena omaly ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina araiky amby roapolo sy roa arivo. Nojerena manokana tao anatin'izany ny lafiny ara-tsosialy, nomendanja ihany koa ny fananganana sy ny fanatsarana ny foto-drafitrasa tadi-baovao amin'ny sariny Tsirakotoarsan. Isi fianana eo amin'ny 4.300 eo ny vinavina ny fitombony akarena fobe ao anatin'ny lalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina raha toka 4.500 zany teo aloha. Misy ny fanatsarana ny famoriketra sy ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-miasa sy mpiara-miombonantoka. Marika ny fa isan-taona dia tsy maintsy mandalo aty amin'ny anteny mera mitonta ny anteny mera-pirenena sy ny anteny mera-ndoolona zany ny vola izay hoentin'ny fanjakana miasa mandritry ny herintaona isan-taona zany dia ohatran'izao nataontsika. Tamin'ity moa fatatsika fa nisy fiovana kely ny eo amin'ny lafiny ohatra hoe fitombon'ny arakarena fobe izay araky ny endritsika teo misy fienana kely raha nikajikajy mbola vinavina aloha hatreto estimation zany dia mety isy fienana eo amin'ny 4,3% eo zany 4,300 raha ohatra ka napetrakintsika 4,500 izany fitombon'ny arakarena fobe zany. Raha izany naty zany aza toetrany niezaka izay ataon'ny ministera ny toe-karena sy ny fitatanam-bola ohatra hoe eo amin'ny fitadiavana ireo lalam-bola izay tokony misitrantsika mba tsy hisino ny fanapahana ny famatsiana ara-bola avy any ivelany mpiara-miombonantoka ny tiako lesonara amin'izay ihany koa nefa ny lafiny hoe ny famoriketra io dia misy fienana kely amin'ny fotoana izao kanefa tsy dia hoe miopampana loatra izay fiainana zay fa misy ny fanatsarana ohatra hoe eo amin'ny lafiny hoe dématérialisation sy ny digitalisation izay efa niresantsika mienodieny ka ahafahantsika manatsara n'izay fidiran'ny entra izay na ny entra tsotra zany na ny faditserana zany. Iankinan'ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny firenena ny lalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana araka ny fanambariana nataon'ny filohany antemera-pirenena nomedanja manokana tamin'izany ny lafiny sosialy. Mikasika ny fampandehanana ny raharam-pirenena marina mazava ho azy fa tsy misy asa afaka mandeha na roso raha tsy misy lalàna raha tsy misy ny lalàna ny fehiny fampiasana ny vola ka dia ino moa izany vita alefanay any amin'ny Sénat dia rehefa tonga avy any amin'ny Sénat izy zany dia fanamany hoe vita zany dia afaka miasa manatanteraka amin'izay ny vina rehetra ny isaky ny sampana départementa tsirairay avy sy ny androm-panjakana rehetra. Ny mba hatoerana eo amin'ny fampiasana ny sosialy alohany hitako hoe ary heveriko fa izay koa no antoka koa ny fitsinjovana ny vahoaka malagasy ao mihitsy alohany tsy latsa-danja mihitsy ny ara-tsosialy kanefa mbola tsy latsaka ihany koa moa zany ny lasantsika andreny ny fanatanterahana ny asa fotodrafitrasa angambany tenenina amin'izany samy manana ny anjarany daholo aloha indrindra ny mahakasika an'izay ny sosialy ny fampianarana ny fahasalamana indrindra ny fahasalamana. Rehefa avy nolaniana teo anivon'ny antemera-pirenena ny volavolan-dalàna ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina araiky amby roapolo sy roa arivo dia hodiniany eo anivon'ny antemeran-dolona indray izany. Nitondra ny heviny ihany koa ny filohan'ny anteny mera-pirenena mikasika ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana momba ny isa tamin'ny feny mpanohitra izay tokony avy ao anatiny anteny mera-pirenena ny lehibeny. Izy io efa nisy avy ny ACC koa teo aloha ary dia nilaza mihitsy izy da anisan'ny laza koa tamin'izay zany hoe ny ACC zany tsy mifanipaka mihitsy ny zareo ny hevitra fa dia mitazona n'ilay hoe io fanoherana ao anatin'ny anteny mera opposition
parlementaire izy io ao anatiny ka dia iveriko fa ny zavatra sahala amin'ireny sady manaza ny lalam-panorenana no mbola manome hasiny ny fanjakana mandala demokrasia ary koa mbola mampisy ny fitoniana sy ny fipetrahany tsara ny fitondrana isan-kehitriny. ho toto-saina raha ampitso ny fionana eo anivon'ny gouvernemanta sy ireo solombavam-bahoaka manana ny andrasany amin'izany fionana izany avokoa ireo deputé ho an'ny deputé an-tsara tanàna dia anisan'ny andrasana ny ezaka amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana tadibaveo amin'ny sariny Tsirakotoarsan. Ny andrasana amin'ny gouvernemanta moa zany ho anay district an-tsara tanàna satria za solombavam-bahoaka ny district an-tsara tanàna dia ny zavatra famana ny olany district an-tsara tanàna indrindra mikasika ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana zay zany ny andrasany amin'ny gouvernemanta zany mba hitodika any amin'ny district an-tsara tanàna amin'ity resaka tsy fandriam-pahalemana zay tsy voafety izy satria raha fantatritsika tsara fotoana ray volana maherikely teo zay raha nieritreritra hoe ilamina district an-tsara tanàna atao aorianan'ny fahazonany delakely sy ny fahafatesan'ireny dia ny zava-misy any amin'izao fotoana zao memrongatra dia memrongatra ny tsy fandriam-pahalemana satria tato anatin'ny tapabolana amin'ny CCS zay dia kidnapping indro zay niseo tao anatin'ny district an-tsara tanàna atao amin'ny tapany atsimo zay nampalahelo fa namoizana le olona nalaina kery misy moa tamin'ny voalohany ary dia tamin'ny faharoa no avitra ihany le olona rehefa nandoa ny vola nitakiny le mpakakerindreo zay olona hevitra moa nalaina tamin'izany natao kidnapping dia nitakina vola any amin'ny 30 tapitrisa ariary ny didina any le izy zay zavatra zay zany takiny amin'ny gouvernemanta hoe akoatra le fampandrosoana zay hoentiny any dia resaka tsy fandriam-pahalemana ty zany mila fehezina tanteraka any amin'ny district an-tsara tanàna marina zay any fa hoe manana mpitandro filaminana maro satria napetraky président Andradjoelany misy tobina zandara ny CSAO zay misy miaramila any amin'ny manodidina zato any fa tonga any ohatran'izany koa le any amin'ny BOA Rebeka Paiky efa misy miaramila manodidina 20 koa efa tonga any zany hoe efa opérationnel zany le any amin'ny Beka Paiky dia misy an'izany koa compagnie 322 atao amin'ny commune Bréville zay misy miaramila any amin'ny Impolankoa hiverinay zany fa reo miaramila reo tokony afehan'le tsy fandriam-pahalemana raha ohatra ka haparitaka manerana district fa izy moa zany ny zavaritany dia ohatrany hoe mivangongo amin'ny toerana ray le izy dia misy fifaritra zany tsy andalovan'ireo mpitandro filaminana reo dia reny faritra tsy andalovan'ireny na fokontany tsy misy an'ireny mpitandro filaminana reny zany lasebatra le kidnapping amin'izao fotoana zao zay zany ny zavatra takinay zany dia hoe ny angatanay zany fa tsy hoe takina moa zany dia ny partan'ireo miaramila sy ny gendarme reo manerana ny district an-tsara tanàna ray manontolo mihitsy. Nitondran'ny teo anivony DGPP na ny Direction Générale en charge des projets présidentiels fanazavana ny tsenam-baro-mpanjakana na ny marché public mikasika ireo tetikasa ny filoham-pirenena fanadiadiana Claudia Rasolsan sy Mamra Samuely. Namoaka ity fanambarana ity ny teo anivon'ny Direction Générale en charge des projets présidentiels anazavana ny andraikiny eo an-daniny dia ny famolavolana ny fanaraha-maso sy ny fanamorana ny fanatanterana ny tetikasan'ny filoham-pirenena izany ary anazavana ihany koa ny momba ny tsenam-baro-mpanjakana ety ankilany. Misy ataoko hoe fanazavana tsy maintsy nentina satria betsaka ireo orinasa tompona andraikitra no matsiaro tena sahirana ankehitriny satria misy ireo tena manatanteraka ny asa izay tsy mbola tonga any amin'ireo ny fandoavana zany asa vola zany misy indray ireo zay nandray vola nefa tsy tena manatanteraka ny asa dia nila nazavaina ihany koa zany mba hietefa amin'ny tompona andraikitra tsirairay avy satria rehefa misy ny antsoina hoe tsenam-barotra marché public malaza anazy dia mazava ho azy fa ny départementa zay miandraikitra an'izay ohatra hoe ny ministère tompona andraikitra raha hitentsika hoe anangantsika trano mora na building dia misy ny analogue zay ao anivon'ny ministère ny habitat sy ny tanàna vaovao zany misy ravi izay mbola sous-titelle ihany koa ny ministère ny aménagement du territoire sy ny travaux publics izy nareo zany ka reny zany manana antsointsika hoe personne responsable de marché public na PRNP
ary manana koa ny agent de contrôle izy ireny zany zay manara-maso ny asan'ireo entreprise ireo raha manao izy ohatra n'ireo le building na tsangana teny vato reny dia manana ny organ de contrôle à l'interne zareo zay manara-maso ka rehefa mazava tsara fa vita amin'ny fenitra milana anazy ny fotodrafitrasa dia tokony mandeha ny attachement zany hoe ny vola zay tokony ho aloha amin'izay entreprise manao zany raha ny fantatra dia niteraka resabe ny lycée technique professionnel tany Vatomandry atsika ohatra hoe raha miresaka famorenana sekoly satria ny zavatra natonga resabe teo moa zany lay lycée technique professionnel tany Vatomandry satria ny sous-traitance nataon'ilay entreprise nahazo mitsena dia zareo tao anatin'la sous-traitance no somary nitaraina fa maninona no ny asa efa vita no izay tsy mahazo vola zany hoe mety misy fanolanana zay tsy misy idirany titikasa filompiana ntsony fa fanonana arabarotra amin'ilay olona entreprise zay nandray ny asa sy nametraka an'izay amin'ilay olona zay natanteraka ny asa tokony ho jerena zay ary tokony tsisy koa ny fanavakana fa tsy maintsy mifanampytsika samy malagasy ary voninahitra ho atsika ny fahafitan'ny filompirenena ny titikasa satria ny vahoaka malagasy misitraka an'izany zavatra izany no andro anterne ity tompona andraikitra ity fa voninahitra ho atsika ny fahafitan'ny tetikasan'ny filoham-pirenena izay ny vahoaka malagasy no isitraka izany araka ny fampitambavao avy amin'ny ministeran'ny fitaterana dia isy zotra express arivo izay ampifandray talata maty amin'ny amoronakona eny amin'ny bypass mandalo amin'ny rokady vato tsarasotra sy rokady arivo zotra express orange no ampifandray talata maty akorondrano zotra express mavokely kosa no ampifandray talata maty akorondrano rokady vavao hatrany amoronakona ary talata maty makany amin'ny garamaki zotra express miloko maintso no ampifandray amin'ireo garamaki sy amoronakona vaovao ireo fiara ampiasaina amin'ireo zotra ireo ary ahitana wifi sy GPS anisan'ny ampiavaka azy ihany koa araka ny fanambarana avy amin'ny ministeran'ny fitaterana ihany ny fampiasana bilta sy ny fandoavam-bola amin'ny alalan'ny karatra na mobile money miisa roa indray no namon'ny aino maly vokatry ny valanaretina Covid-19 sivy ireo tranga vaovao 7 ireo sitrana somatsara ary 5 ireo tranga ahitana fahasarotany manasanao indray ary anaraka ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara toy izao indray ny antotanisa ho an'ny data ny 7 jona 2024 mahakasika ny Covid-19 miisa 7 ny tranga vaovao 7 ny sitrana 2 ny namon'ny ainy isan'ny fitiliana vita 5,700 tranga misy fahasarotana na forme grave 5,700 raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 13 martsa 2024 hatramin'ny 7 jona 2024 dia nahatratra 1,700 ireo voa marina fa voan'ny Covid-19 manerana ny Madagasikara 3,700 kosa ireo sitrana izay manome ny ta 8,3 9,700 kosa ireo namon'ny ainy izay manome ny ta 2,700 totalin'ny fitiliana vita 7,700 sy 5,000 sy 2 hetsy toy izao raha tsy nzaraina isam-paritra ny antotanisa ho an'ny datin'ny 7 jona 2024 io analamanga tranga vaovao iray sitrana 8 iray ny namon'ny ainy alaotra mangoro 5 ny tranga vaovao ray namon'ny ainy matsiatra ambony 7 ny sitrana atsimo andrefana ray ny tranga vaovao vatovavy fitovinany 2 ny tranga vaovao menabe 2 ny sitrana iorombe ray sitrana melaky ray sitrana tahaka izao ny antotanisa ho an'ny analamanga manokana teto Antananarivo renivohitra no nahitana ilay tranga vaovao iray raha tsahivina ny antotanisa manerana ny Madagasikara ny andro ny 7 jona miisa 7 ny tranga vaovao 7 ny sitrana 2 ny namon'ny ainy ary nahatratra 5,700 ireo fitiliana natao tawarina ny fiverenan'ny fiainana andavanandro ny mponina ao amin'ny komina ambanivohitra Tolaniaro dia maro ireo tsy manaraka intsony ny fepetra ara-pahasalamana na izany aza nefa dia miezaka hatrany ireo mpanentana ara-pahasalamana mitondra fanentanana maro isan-karazany izay natao nandritra ny nampirongatra ny valanaretina na dia efa niverina tamin'ny andavanandro ary ny mponina ao an-toerana fa na dia adiana Jemima Radaniel
mpanentana miisa 20 mianadahy no nanatanteraka ny fanentanana ny mponina anaja ny fepetra-ra-pahasalamana tao amin'ny komina Ambonivohitra Taolaniaro. Niezaka nampafantatra ireo mponina ny mahazava-dehibe ny fepetra sankana entina mandresy ny valanaretina Covid. Dani fangasiaka sibusy zay fangazany nilangila ray metasy ny fanasa rano savony matety rehefa tsy manasa savony sika mampiasa lavene. Da tokony hanasa tagna hisinjovagny fahadiova. Manasa tagnan'igny amizay seky legna ny tagnan'igny legnana amin'ny rano heky. Izy no fa lendra osora savony. Izy vita ho savony kosehiny felatagna tahoky. Felatagna ta vita ny felatagna ny votagna. Kosehina abingitra miaraka amin'ny elaka. Ho an'ny tao amin'ny faritra Anosy na dia tsy naharisika aza tany am-boalohany ireo mponina tamin'ny fanaovana ny vaksiny fanefitra ny Covid-19 dia nanao taorian'ny fanentanana. Dia betsaka ihany ireo nanao taorian'ny fanentanana natao azy ireo. Karaha ny Antotanisa dia lany avokoa ireo 2000 dose anjaran'ny faritra Anosy. Ny zavatra ataoko zany dia manentana ireo mpiarabelona, mpiaramonina dia eo ihany koa manao supervise ireo mpanentana ihany koa. Dia anisan'ny zavatra ataoko ihany koa mampanao formation ny resaka Covid-19, ny fepetra-ra-pahasalamana dia ny mombamomba ny vaksiny ohatra. Orientation moa zany tena ohatrany ahoana farisian'ny olona manao vaksiny zay ny taty aminareo ohatra ny tsikaritra. Tamin'ny voalohany aloha somary tsy dia narisika ny olona satria tsy ampy ny communication hoe inona tokoa mahazava-dehibe an'ilay fanaovana vaksiny dia maro ny anahana. Fa rehefa avy eo no fisian'ny communication niezahana boostena mihitsy zany natao amin'ny radio, natao tamtam dia nidina isaky ny birao tsirairay dia nazavaina hoe inona tena mahazava-dehibe an'ilay fanaovana vaksiny dia teo no resy lahatra ny olona. Dia ilay olona mandresy lahatra koa ilay olona efa nanao an'ilay vaksiny dia hita hoe salama soma tsara tsisy narary akory dia resy lahatra ny olona avy eo. Raha nita tao Taolaniaro dia mbola betsaka ireo olona no manao aro vava-orona amin'izao fotoana izao fa efa misy ihany koa nefa tsy manaja izany. La fête nationale brille de mille feux chez Batimax. Du 7 au 30 juin, les remises explosent sur tous nos rayons. 5 à 70% dans nos magasins Andjahar et Tsaralalan. Pour tout achat supérieur à 2 millions d'arias, une boîte de masques offerte. Des goodies pour tout achat en ligne de plus de 300 000 arias. Ce n'est pas tout. 10 bons d'achat de 800 000 arias à gagner. Rendez-vous dans nos magasins et sur notre site web www.batimax-mada.com. Tirage le 1er juillet à 12h. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nisehoana vona tetsy Andavamamba io maraina io lehilahy iray no mainy ny herinaratra ny potoan'ny Jirama no ny resaka radio karta ireny no namin'ny Jolay tsy zazalahy tany Morombe ny arivan'ny 20 jona teo vaovao tapatapany. Lehilahy iray no mainy herinaratra no izy nianka potoan'ny Jirama izy transformateur tetsy Andavamamba io maraina io mbola tsy fantatra mazava ny antony nanaovan'izao fihetsika izao raha ny filazan'ireo Nanatrimaso dia saika amony tena mihitsy ity lehilahy ity misokatra ny fanadihadiany. Atany Morombe zazalahy iray namony ainy vokatry ny tifitra nataon'ny Jiola azy ny hariva ny 20 jona teo tao amin'ny commune Befandriana Sud district'ny Morombe. Raha ny fampitam-baovao dia resaka radio carte teny an-tanan'ilay zazalahy no antony sy ny tifiran'ireo Jiola azy. Andian-Jiola maromaro norava sy voasambotra ny polisy tao anatin'ny herinandro tany Tomasina vokatry ny fiara-miasa ny FIPA sy ny UIR ary ireo mponina izay napita vaovao. Zotrana Jiola Sif mpangalatra moto norava tao Andranomadio. Telo mainadany no tratra teo ampamakina trano ary nahitana entana mitety-bidy eo amin'ny 4 tapitrisa ariary eo. Jiola ray niaiky ny eloka vitany rehefa namonjy sy nafaty polisy iray izay efa nisotro ronono. Jiola enina mpangalatra sy mpanao sintomahery no tratra teo Ambolomajinika. Vehivavy miisa roa izay nangalatra zazamena vava tao amin'ny toeram-pitsaboana iray tao Andapa no voasambotry ny polisy. Tao anatin'ny fampitorana no nafantarana fa vehivavy iray no nandanga tamin'ny vadiny fa hoe bevoaka ary hiakatra hiteraka ny Andapa no izy ngeza dia natokony teny ny vadiny. Rehefa tonga tany Andapa nefa izy dia nivantana tao amin'ny rahavaviny ary niketrika teti-dratsy izy ireo angalaran-jaza ka tao amin'ny hopitaly no natefan'isavidin'izy ireo. Lazany tokoa ilay zaza saingy sarony polisy izy amin'ny rahavavy. Ilay zaza kosa efa taverina amin'ny ray aman-dreniny.
ahitambokany atranjy nietsika ataon'ny ZRPS alpha 1 eo amin'ny fitandronan'ny fandripalemana tao amin'ny distrika Anambovombe dia Restosika ary nandamoaka ny fanafiana nataony dahalo ny 9 jona teo tao Beraketa ka taverina ireo omby misy 10 no kasaindra olon-dratsy norobaina tao an-toerana vaky nandositra ireo mpanao ratsy tao reny fifandonana tamin'ny miaramila. Disadisa-piarahamonina ny afara tamin'ny fandrahonana sy ny fandratrana reny mpianakaviana iray no niseho tao Atsahalava Ambatondrazaka. Mbola tsy afa-mihetsika moa amin'izao fotoana izao ity reny mpianakaviana izay niaran'ny herisetra ity. Ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny fianakaviana ka manao antso avy ireo malala-tanana mba hanome fanampiana amin'ny resaka fitsaboana. Disadisa teo amin'ny sampanofa-trano rem-pianakaviana sahirana ara-pivelomana iray no tratrin'ny vony sy daroka ny 9 jona lasa teo. Araka ny fanazavana dia lehilahy iray no voalaza fa navalina ny loza. Vokany tsy afa-mihetsika ity ramatoa ity hatramin'izao izay efa ho 3 andro no ny vony sy daroka nahazo azy. Ity ramatoa ity zany avy andeha rahaba mamanay tompotrano iarabana azy tratiny saramanitra tokony tamin'ny folo sasany teo eo. Rehefa tonga tao ambony tany mamanay le tisy mamanay zany miresaka dia tazan'le rankavy eto ambany. Ainao tonga ty anina ty anao torany angady. Dia nitona tao lavarangana le angady dia voaray nitidina veriny ty madama ty tany aminazy. Dia efa voateo tsy afa-po tamin'iny izy lasa izy niakatra. Niakatra tany ambony rena dia nisakanan'le mamanay tompotrano. Hoe enao aza miditra makaty anao fa tsy anananao droit miditra ato amin'ity trano ty fa iny ko atao trano ko ato. Dia naifiny mamanay naifiny. Dia niditra izy. Dia naifiny mamanay dia lasa le mamanay niatso azo lava. Dia rehefa niatso azo lava mamanay nanara-po amin'izay izy nivelany ty ramatoa ty tao. Nanara-poa dia rehefa nalemy tia dia nitaritiny nidina. Dia nabelany teo amin'ny toetra teo dia nandaika zareo izay nijery fa nijery avy any ambony lavarangana. Manoloana io tranga izay niseho tao Antsahalava Ambatondrazaka io dia nidina ifotony ry zareo avy any anivony Fobe patry ny ponina loatra mangoro nijery ny zava-misy ary miantso an'ireo malala-tanana. Tsy afaka mihetsika ny tongony ny ao amin'ny atony ny voadona ko hanaovana antso avy amintsika namana rehetrarehetra sy malala-tanana eto Ambatondrazaka izay afaka mifametanana na afaka manao tolo-tanana amin'ny fitsaboana sy ny rehetrarehetra satria dia tsy maintsy ampidirina hopitaly izy. Ireo mponina manodidina no mikarakara ity ramatoa ity, mpanasalama no an'ny fivelomany ary mpatsaka rano kosa no asan'ny vadiny. Mamelona zanaka 5 izay tsy misy mianatra izy ireo amin'izao fotoana izao noho ny fahasahiranana menjady aminy izay mbola anaovan'izy ireo antso avy satria dia ity farany mbola mandraoany ihany koa ilay lehilahy navanina ny loza. Efa eny anivony mpitandro filaminana moa ny raharaha ka ho hita eo ihany ny tohiny. Nanisy fanitsina ny député any Vangaindrano ny amin'ny fanambarana diso milaza fa alatra ireo omby mivoaka avy ao atoerana. Nanamafy ny tena ny famandalo contrôle ny zandary ireo omby ireo fa nampanazavany avy hatrany. Tsy marina ny filazana fa omby alatra ireo mivoaka avy any Vangaindrano. Mandalo contrôle ny azandary toy ireny omby rehetra alefa varotana eny an-tsena ireny izany araka ny fanamariana nataon'ny député ny Vangaindrano. Be ny teny afafy ny sasany hoe ny omby ao Vangaindrano dia omby halatra. Ny omby mandeha camion dia omby halatra. Eto dia mandiso tanteraka an'izay hevitry afafy zay, izay fiteny afafy zay hoe omby halatra. Tsy marina izany. Fa ny omby ao Vangaindrano dia omby mandalo contrôle amina gendarmerie izay vao tonga aty Antananarivo. Mitovy amin'ny tsena rehetrarehetra ny tsena ny Vangaindrano. Sahala hoe tsena ny Osy na Tsirony Mandidy dia mandeha camion ihany ny omby. Fa i Vangaindrano zany mampiavaka anazy. Vangaindrano ohatrany hoe tamin'ity taona ity zany vao nahitan'olo hoe omby mandeha camion. Dia ohatrany hoe vahiny an'ilay olo zany le fandefasana camion ka raha vao misy omby very dia efa eritreretiny hoe ilay omby mandeha. Fa raha i Vangaindrano zany taona resaka halatr'omby zany mbola tsy dia misy an'izany taona halatr'omby ambony be zany ilay district ny Vangaindrano. Miantso amin'ny fisokafan'ny tsenan'omby any amin'ny district ny Vangaindrano ny tena noho izany satria fianakaviana maro no misehatra eo amin'izany. Atsoavo amintsika mba hijerena akaiky an'io fanokafana an'io tsena ao averina amin'ny laoniny iray mandeha satria ny tsenan'omby dia iainany vahoaka maro anisa raha ao anatin'ny district ny Vangaindrano. Ao zay ny mpiompy, ao zay ny mpandraharaha teo izay efa manana an'iny manao fototrasany le asa varotr'omby. Ny varotr'omby dia tsy midika hoe rehefa varotr'omby dia ho mpangalatra aby. Fa mety misy ny mpanao izay fa raha ny Vangaindrano aloha zany dia tsy marina ny filazana fa hoe omby halatra ny omby mivoaka Vangaindrano fa omby mandalo contrôle na gendarme aby. Ohatrohatr'izay zany tsara mpahafantariko antsika izay tompon'andraikitry mahakasika an'izany tsenan'omby zay keto amaranako ny teniko dia hoe
mangataka izahay ny anokafagna iny tsenan'omby io efa miaina ny trangana alatromby any vangiandrano amin'izao fotoana izao io hatrany ny député voafidy tany an-toerana tsy mivarotra omby ihany koa ny député. Naneho ny heviny momba ny Kereany Antsimo ny sénatera Andriamanjary Jean André ary nilaza fa efa ela no niaina ny mponina ity Kere ity ary misy antony maro no mahatonga izany fanadihadiny. Ampolotona maro no efa nisy ny Kere tany amin'ny faritra Atsimo fa tsy hoe zava-nisy vao omaly maro ny antony mahatonga izany hoy ny sénatera Andriamanjary Jean André. Ny Kereany Atsimo sy phénomène vao izao fitondrana zao no napisy an'io fa ny voalohany tena napisy nampisongadina an'io dia tany 1932 mbola zanatanitsika tamin'izany fotoana zany efa nisy ny Kere. Ny Antsimo ny zavatra azo zavaina dia zavaina milafiny mazava voalohany maina ny faritra Atsimo iny enfin semi désertique moa filazana azy tamin'ny hatram'izay semi désertique mahalana be ny fatongavany orana. Tsy ny eto Madagasikara ihany no hiara-ny voka-dratsy ny fiovaovan'ny toetrandro fa ireo firenena maneran-tany na dia ireo lazaina fa matanjaka tokoa aza. Zao sika zao amin'ity déséquilibre climatique ity fahasimbany tontolo iainana ity tsy noho ny ataosika malagasy na ny atao amin'ity fitondran'andro razoelona ity fa voka-drasin'le hoe fahasimbany couche d'ozone dia miteraka fisavorotana any ambony any dia misy fiatraikany ety ambany ty amintsika ty telo taona ny any androy tsy sorana mba eritrereto zany telo taona. Nasy ny teny ihany koa ilay vaovao ny paritaka mikasika ilay hoe finanana oditra fanaozana kapa tany amin'ny faritra Androy. So dia sarina mbomboarina reny entina anaratsiana an'le fitondrana satria mihita koa eo tamin'ny alina raha matoa zay dia misy zanana anankiroa eo dia misy trano kelikely zay eo ino ony zany no mahandro an'le oditra efa maina sisasisa dia io no sakafondry zareo izy mianakavy aiza zany le sarababe bahoaka tamin'izay fotoana zay tsy nalainao sara. Efa manao ezaka ny fitondram-panjakana hoentina miady amin'ny Kereany Atsimo hiatrany ny loholona Andriamanjary Jean André. Tsy mankasitraka ny fanapahan-kevitry ny ministry ny postra ireo mpiasan'ny postra malagasy ka naneho izany tamin'ny alalana fitokonana manamarika ny fitakian'izy ireo ihany koa androany tadi-baovao eo amin'ny sariny Rakoto Arsan. Vorolanin' ireo mpiasan'ny postra malagasy androany nanangana sora-baventy izay maneho ny fitakian'izy ireo sy ny fanakianan'izy ireo ny fihetsika sy fanapahan-kevitra izay ataon'ny ministry ny postra izay ambaran'izy ireo fa manimba ny orinasa. Ny antony fitokonana zany dia tsy faneken'ny mpiara-miasa tamin'ny postra malagasy ny fitsabahana ataon'ny ngiaministra izay fantatsika fahalalana no nametraka fa autorité de tutelle pouvoir de tutelle ihany tutelle technique no ataon'ny ministre sy ministère fa nefa izy ingérence ao anatin'ny exécutif an'ny postra malagasy mihitsy no kasainy atao manarak'izay koa misy ny fikasana ampizaran'ny postra malagasy famerenana ny mpiasan'ny postra izay fonctionnaire any amin'ny ministère dia ny fizarana ny service postaux sy ny service financier. Ny service postaux kasainy atao epika, ny service financier kasainy atao société anonyme izay omena kasaina omena ny mpandrara privé hafa zany. Izany dia antony tena mety ary tsy hoe mety fotsiny fa tena ahafaty ny orinasa mihitsy. Budget amin'ny postra malagasy manko mandalo soniavina saika tsy ny soniavina fa natao otazy raha tsy nampidirina ny zavatra ny tetikasa izay kasainy atao nefa ny tetikasa izay tsy hitondra tsy ho rentable zany mialatsiny amin'ilay teny frantsay tsy ho rentable ho an'ny postra malagasy mihitsy ny tetikasa ataon'ny ministra.
miaraka aminay koa ny syndicat ny ministère en poste fifandraisan-davitra ary fampiroboroboana niaraka ahitao arakajimindrendra miaraka amin'ny syndicat ny poste malagasy fampiresaka zahay mikasa ny anointolona nefa za mino sy manantena fa manam-pahendrena ny fitondram-panjakana ary andray fipetra manoloana izao savorivoro izay sanatry anaratsy endrika ny fitondrana izao. Miditra amin'ny vanim-potoana vaovao ny postra malagasy amin'izao fotoana izao tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny zava-misy noho izany ny sata mifesy ny fandaminana eo anivon'ny postra eo no hitrangany ny tsifidovikevitra araka nambara ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny postra. Ny zava-misy dia misy tokoa amin'izao fotoana izao ny fandinihana ny fanatsarana ny satan'ny postra malagasy ny antony dia rahanareo mahita angambany fa ny postra malagasy dia miditra amina vanim-potoana vaovao miditra ao anatin'ny hoe fotoanan'ny firoborobon'ny haitaorakajy mirindra na ny numerika isika amin'izao fotoana izao ary ny postra malagasy dia anisan'ny orinasa tokony hiditra ao anatin'izay sehatra izay satria any no tena isin'ny fandrosoana sy ny andriakinan'ny toe-karena amin'ny akapobeany ny satan'ny postra malagasy sy ny fandaminana amin'ny akapobeany nefany dia efa tany amin'ny taona 470 no kitihana farany izany hoe tany amin'ny vanim-potoana na ny telefônina finday ary dia mbola tsy nisy akoriny dia ny ministera zany dia mieritreritra ny hoe tsy maintsy misy ny fandaminana atao fanavoazana atao mba hanatsarana ny satan'ny postra malagasy izay fandaminana atao zay izay iarahana amin'ny filakevim-pitantanana amin'ny postra malagasy ny direction générale sy ny mpiasa ihany koa izay atsoina ao anatin'ny fandinihana satria hatreto mbola tsy misy fanapa-kevitra mivoaka mbola tsy nisy lalàna mivoaka no efa misy mandika amin'ny fomba hafa zany ilay izy any ivelany satria lasa adika ilay izy hoe isy fandroana mpiasa faobe na hoe ho privatisena ny postra malagasy na hoe omenany tsy miankina dia izay fandikana izay ao anatin'ilay vanim-potoana andininan'ilay fanavaozana zany no mahatonga n'ilay fitakina ataonao izy ireo. Mbola isy noho izany misiona ny eo amin'ny rotontsy ifampidiniana sy hijerena vahaolana ao anatin'izao raharaha izao. Totosa andro any tetsy amin'ny foiben'ny komite olimpika malagasy ivandry ny fifidianana izay biraovavao mitantana ny fikambanana ny mpanao gazety ara-panatanjahantena andeha arahantsika ny tati-bavao eo amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Tafatsangana andro any tetsy amin'ny foiben'ny komite olimpika malagasy ny birao vaovao mitantana ny fikambanana ny mpanao gazety ara-panatanjahantena mivondrona ao anatin'ny UJSM. Candidat efatra no faninana teo amin'ny toeran'ny filoha izay nahitana ny namana Serge Zarasanda avy eo amin'ny Express de Madagascar, Boka Sara Barson avy eo amin'ny RTA, Torselana Andriamamonjy avy eo amin'ny Tarara ary Tanjona Devo avy eo amin'ny Midi Madagascar. Voafidy ho filoha i Serge Zarasanda avy eo amin'ny Express de Madagascar rehefa nahazo ny vato 420 tamin'ireo 320 Nandatsabato. Sofara Ralaimdona avy eo amin'ny Les Nouvelles no voafidy ho sekretera jeneraly. Toerana efatra kosa ho an'ny filoha lefitra eo amin'ny fahitalavitra ny radio, ny gazety atsoratra ary ny presse en ligne. Voafidy ho filoha lefitra teo amin'ny fahitalavitra Andry Larainy avy eo amin'ny Dririmine. Nahazo ny filoha lefitra eo amin'ny radio Raymond Soavimanana avy eo amin'ny RNM. Filoha lefitra ho an'ny gazety atsoratra Alaira Benaivo avy eo amin'ny gazetiko ary any Andréana Ivonirina avy eo amin'ny La Maison des Sports ho an'ny presse en ligne. Elias Rafiano Mezatso avy eo amin'ny La Vérité kosa no mpitambola. Tanjana Arjona avy eo amin'ny Midi Madagascar sy Norbert Rakotomalala avy eo amin'ny Matevia kosa nahazo ny toeran'ny mpanolontsaina. Marina fa nisa 320 ireo mpanao gazety ara-panatanjahantena niatrika ity fivorimbe narahana fifidianana ity. Ny tafafohy tamin'ny namany mpanao gazety ihany koa ny filoha vaovao izay voafidy mitantana ny fikambanan'ny mpanao gazety ara-panatanjahantena tao aorinana voafidy azy nanambara moa ny tena ny famisokatra amin'ny namany mpanao gazety. Ny programma sy teboka lehibe izay efa teneniko tao anatin'ny fampielezan-kevitra teo zany dia isy ny fametrahana ny fiarah-miasa amin'ireo rantsa mangaika ireo mpiray miombonantoka sy ireo loharanom-baovao
izay ilayntsika amin'ity asa ity dia fanamafisana izay fiaraha-miasa izay mba hampirindra kokoa ny fanangonam-baovao sy ny fanapariana izay vaovao izay ho an'ny mpikambana rehetra dia hitovy ny fisitrahan'ny mpikambana tsirairay ny zavatra rehetra izay hitranga sy hetsika rehetra karakarainy ny fikambanana dia isan'ny nolazaiko teo ihany koa moa zany indrindra ny fandrakofantsika ireny hetsika ara-panatanjahantena reny dia ho atao mitovy tantana tsara ny fahafahantsika mandrakotra ireny hetsika ireny na ny hetsika eto toerana zany na ny hetsika any faritany na ny hetsika any ivelan-dranomasina izay noko fa nofinofiny mpanao gazety ara-panatanjahantena ny totosa zavatra ohatr'izay dia akoatr'izay moa zany ireo fiofanana samihafa dia isin'ny fiaraha-miasa amin'ireo pray mionantoka toy ny fédération ary indrindrandrindra ny fiofanana izay mahakasika ny fanamafisana fahaiza-manao tsika mpanao gazety dia isin'ny fiaraha-miasa amin'ireo izay rafitra toy nefa fampiresana tamin'ny toma zany dia fifandraisana amin'ireo sehatra ambonimbony kokoa amin'ny raisam-pirenena fa atsika manao izay fiofanana zany. Ny 13 isanjato ny mponina eto Madagasikara dia tanora latsaky ny 20 taona avokoa raha ny antotanisa farany tao anatiny fanisana ny mponina na ny RGPH3. Ny tanora araka izany no avy ny firenena ka tokony omendanja sy ampoisihana ivelatra mba tsy ho vesatra ho an'ny fiarahamonina. Isan'ny mbola olana ho an'ny tanora maro anefa ny fidirana amin'ny sehatry ny fanambadiana sy ny fiterahana aloha loatra ka manakana ireo tanora tsy androso. Jemi Mara Daniel. Tranga mateti-piseho any amin'ny faritra Androisy Anosy iny, izany hoe any amin'ny tapany atsimo ny Nosy iny, ny firosoana mialoha loatra eo amin'ny sehatry ny fanambadiana na ihany koa ny fananana voka aloha loatra. Tovovavy 12 taona i Celestine, efa roa ny zanany amin'izao ary tamin'ny 15 taona izy no niteraka ny zanany voalohany. Tamin'izy 13 taona no nampanambadiana ny vadiny, raha ny nambarany. Matsiaro tena sahirana tokoa izy amin'izao fotoana izao. Na ireo zaza dia tena farefo sy tsy ampilanja noho ny sakafo tsy zarizary. Mahandro arina fandrehatra sy mivarotra izany no asan'ny vadiny. Sana Celestine. Taona zany ianao? 12 taona. Firy taona ianao no niteraka voalohany? 15 taona. Dia firy zanako izao? 2. Firy taona avy? Raiky 2 taona. Raiky valovolaso tao raiky. 12 taona kosa Rasonirinina. 11 taona izy no niteraka ny zanany voalohany. Izay ny iray aman-dreny no nampanambady azy, saingy nondra voky Rasonirinina dia nilan'ny vadiny. 3 ny zanany amin'izao fotoana izao ary izy rery no misahana ny famelomana azy ireo. Niteraka voalohany 11 taona. Firy taona niteraka voalohany? 11 taona. Niteraka le iray zao 12. Firy taona zany ianao no nanambady nanao ny ray arany voalohany dia ahoana ireo voaniaraka miaraka amin'ny lehilahy 11 tao reo bivoka ianako raiky zay. Inona ny asan'ny vadinao sa fa tsy manambady rona mitondra-tegna. Fampanjanako 3 reo zany miala. Fa papa raiky ny izy telo? Ireo 3 anaka misipasiparina. Samby hafa zany papan'izy telo. Ahoana ny ataonao any aloha manaritra reo va? Efa miasa mikagna avao reo. Miasa mika. Ino no tonga anao hoe niteraka nefa ny hoe ilay olona mbola tsy nanambady anao? Zahay zany babaay malagny manao fisà. Edy izany zahay no manao fisà. Le nafa izany zahay nareo anako manao fisà. Le nanjara araiky gn'atro areo fagnafoly. Le filafindratsy anareo na hinareo manao fisà. Tsy nanao fisà amizay zahay le miteraka avao. Dia amin'izao efa manao fisà? Le tena mbo tsy manaovatra amizao. Matao inona le atahorana? Araka ny tirahy babako tatahoraka na nareo anako manao fisà le filahy findraitsy na tsy filahy findraitsy le manjara aretigna atso areo ao ranom-pagnafoly. Ohatran'ny isan'andro mety lanao amin'ny sakafo
zavatra ilainareo moanako reo de mahita madame mihina za henanao tsy inareo ndafa mampanety za henanao fa telo andrandrano tsy dia ay atao angalako plempi tsy misy. Efa mampiasa ny fandrindram-piterahana kosa i Celestine izay niteraka roa amin'izao ahafahana mandrindra ny fiterahana sady ihany koa ahafahana mitady vola sy mamelona ny zanany. Eo am-pandiniana ny ampiasana ny fandrindram-piterahana kosa i Rasoniriny. Isan'ny fomba amin'ireo toerana maro eto Madagasikara ny mampanambady ny zanany alohan'ny fahavalo ambin'ny folo taona, fomba izay efa tsy eken'ny lalàna intsony amin'izao fotoana izao. Azo atao tsara ihany koa ny mandrindra ny fiterahana sy mametra ny isan'ny zazateraka amin'ny alalan'ny fampiasana ny fandrindram-piterahana mba ho tanora ho avy ny firenena fa tsy ho vesatry ny firenena ny tanora malagasy. Isan'ny tarainan'ireo tanora ao ataolany aro ihany koa ny tsy fahampiana foto-drafitr'asa anisan'izany ny toerana izay ahafahan'izy ireo miala voly na ny espace jeune izay isan'ny mampirongatra ny fironan'ireo tanora amin'ny fidorohana zava-mahadomelona fanadiadiana avy hatrany. Maneho fisaorana hatrany ny koika sy ny UNICEF tamin'ny famatsiana ara-bola indrindra moa zany ara-pitaovana satria ny zavatra rehetra nataonay ara-pitaovana dia UNICEF sy koika dolo namatsy ara-bola ka dia eto zay dia efa manantena sahady itohy hatrany ny fiarah-miasa amin'ireo mpamatsy vola io. Ampy ve zay famatsiana sy fanohanana zay sa inona mbola mety hoe ilainareo? Ny ilainay akoatran'izay efa fanampiana nataon'ny UNICEF sy koika vola zay dia amin'ny sehatry ny fialam-bola misy eto fort de fin satria izay moa zany ny olana kely misy eto fort de fin tsisy espace jeune aloha hatreto dia matetika ny tanora zany mivaona amin'ny rehefa tsisy ny zavatra atao lasa mifoka rongony lasa misotro zava-mahadomela izay nefa zany dia anisany mahatonga ny tanora lasa manao tsy fanao avy eo nefa raha ny tokony izy raha nisy ny espace jeune dia mba afaka ataoko hoe tsy ataoko hoe tsy ataoko hoe anona fa tena hoe miala voly tanteraka ny tanora any hoe misy connexion ahafahan' zareo manao fikarohana ivelan'ilay fianarana izay atao andavanandro. Raha tsika mahalala koa moa zany atao anatin'izay fiboan'izay ny fianarana dia tena misy fijanonana ekena fa nisy ihany ny devoir omen'ireo mpampianatra fa na dia zany ara hita tokoa fa marisarisany amin'ny seritry ny fampianarana nefa ny ankizy ny tanora raha vao tsy mianatra izy dia lasa mivaona. Olona ny critère nisafidiananareo an'ilay ankizy ho lasa mpanentana dia tanora lasa mpanentana? Ny critère nisafidianay moa zany dia tanora efa zatra manentana dia koa afaka amin'ny andavanandro amin'ny resaka fanentana satria betsaka aloha zany tanora te hanentana nefa izy indraindray misy asa ivelany taony dia nefa raha zay fotoana ataoko hoe tsy ahafahany manentana zay dia efa misy fiatraikany amin'ilay tanjona tianay atongavana amin'ny fanentanana amin'ny resaka Covid-19 sy variant. Ny ako ny fankalazana ny fetim-pirenena sy ny fanamariana ny iray volan'ny ankizy tany io sy faritra Orombeno arahantsika tao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Nandritra izany fankalazana izany nanamafisana ny fanazavana ny tanàna tamin'ny alalan'ny fanolorana ny lampo tao amin'ny tanàna Jimmy Maradaniel sy Mamra Samuel. Amin'ny ankapobeny dia nizotra tamin'ny mpilaminana ny fankalazana ny fetim-pirenena Tetios tamin'ity taona 2024 ity. Ny arivan'ny 20 jona dia nivoaka ny trano ny ankamaroan'ny olona samy mitondra ny arendrina tamin'izany indrindra no nanolorany governorany Orombe ireo lampe LED Cobra miisa 10 anampina ny fahazavan'ny tanàna ankoatr'ireo efa azo tamin'ny filoham-pirenena. Ny maraina ny 20 jona indray na tsy nizy aza ny Matsoa Mahazatra dia fananganan-tsaina fanajana ny faneva-pirenena teo amin'ny kianjan'ny faleovan-tena no natao. Notoloran'ny ramatoa governoran'ny faritra Maripakasitrahana teto ireo taleparitra navitrika ka nampahomby ny asa fampandrosoana nataon'ny governorat tao anatin'ny fito volana izay. Ireo rehetra ireo dia nialohavan'ny vavaka iraisam-pinoana nangataham-pitaina ho an'ny tanindrazana natao tao amin'ny katedraly katolika ety Ios ny marainan'ny 20 jona. Na dia eo arany ny tsy fitovian-kevitra mety ara politika io
mety amin'ny hafa samihafa io na dia eo ary ny tsy fitoviana amin'ny resaka culturaly eny fa na dia ny tsy fitoviana toe-tsaina ary a dia tsy mahasakana antsika tsy ho iray zay a resaka fitiavan-tanindrazana no resahana fa akamban'Andriamanitra tsika anatin'ity fiangonana ity ny dikan'izay dia samy zarany avokoa ny dikan'izay a dia samy mitondra fitiavan'Andriamanitra ho amin'ny fitiavana tanindrazana izay ka eto a dia mitondra teny ho antsika rehetra miaraka amin'reto namana mpitondra rehetrarehetra reto hoe ampizay a alohantsika iroso amin'izany fampandrosoana izany taorin'izay ny famaranana n'indray volan'ny ankizy nampanaovina azy ireo fifananana tononkalo sy sobi-tantara an-tsehatra momba ny fangataham-bady amin'ny fomba bara niompana tamin'ny ady amin'ny fanambadiana ireo zaza tsy ampy taona ho fiarovana azy ireo sy ny zony ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana eo ihany koa ny fizarana ireo fanamarinana fahavita-piofanana ho an'ireo tanora sy olo-dehibe miisa 2,700 niofana momba ny fambolena sy fiompiana ny fianarana mahandro sy manao mofomamy ny fandidiana sy fanjairana akanjo ary ny informatika eo amin'ny lycée teknika sy ny fanofanana arakasa mahosa sy mahatoritory fo ny mieritreritra fa voatohitohina ireo zo no mifahatrana ny sasany no tererana ambady aoka le mba hanana ny safiry izy azafady anisan'ny zo fotrana ny ankizy ny milalao tsy adino nefa ireo kesika tokony atao azo atao tsara izany mijanonao an-trano fanasaran-tanana amin'ny savony sy ny rano ho fanomezana fahafaham-po ny mpakafy dia tsy mitsahatra mikaroka zava-baovao hatrany ny star vokatra vaovao fanontelo ny tamin'ity taona ity araka izany ny Gino nafana nanome loko miavaka ny fankalazana ny fetim-pirenena sy ho fampandrosoana ny tsenam-barotra Gino dia vokatra vaovao izay hoentin'ny star manetsika ny tsenam-barotra amin'izao andron'ny fetim-pirenena izao dia hoentina ihany koa anome fahafampoantsika mpanjifa sy ny mpankafy rehetra misy karazana anankitelo ny tsirony dia ao ny cola sy ny limonady izay tsiro efa fantatry ny malagasy nandritra ny 80 taona mahery ary efa be mpankafy dia ao ny tsiro vaovao izay Gino tropical tsirona voankazo maro samihafa mitambatra anatina zava-pisotro anankiray raha ny habeandray dia misy karazany anakoa ny habeny ao ny tavoahangy izay 10 centilitatra izay tavoahangy vaovao mihitsy izy io ary ny tavoahangy plastika 5.30 centilitatra raha ny vidiny dia efa natao takatry ny fahefa-midiny tsirairay avy satria le tavoahangy plastika 5.30 centilitatra 500 ariary ny vidiny dia le tavoahangy vera 10 centilitatra 4 ariary ny vidiny efa azontsika jifaina eny amin'ny tsena sy ny mpanjinjara rehetra manirana ny nosy nanomboka tamin'ny latsinainy ny Gino dia zava-pisotro mamy misy gazy tsy misy alcool izy azo tsirairay avy sotroina zany efa azontsika rehetra jifaina amin'ny ny tsena amin'ny mpanjinjara sy ny mpivarotra rehetra manirana ny izy aritra sa hoe amin'ity fetim-pirenena ity mijanona produit ny lancement no natao tamin'ity fetim-pirenena ity fa mivotoetra dia hitantsika eny an-tsena maharitra zany hoe tsy amin'ity ihany fa maharitra eny an-tsena mifarana hatreto ny fampahalalam-baovao antsika amin'ity hariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray 3X nanolotra ianao teo ny vaovao